Utapaka amin'ny ampahany fifamovozan'ny fiara amin'ny lalana Rakotomanga Philippe manoloana ny bassin Analamahintsy ny talata fahatelo ny volana janoary hatramin'ny alakamisy fahadimy ny volana janoary. Afa-tsy ny morontsiraka atsinanana saika efa miverina tsikelikely ny oram-baratra ho an'ny faritra rehetra manerana ny nosy ary ho avy hatrany indray ireo vaovao tapatapany. Ho tapaka amin'ny ampahany ny fifamovozan'ny fiara amin'ny lalana Rakotomanga Philippe manoloana ny bassin Analamahintsy ny talata fahatelo ny volana janoary hatramin'ny alakamisy fahadimy ny volana janoary manomboka amin'ny dimy ora maraina araka ny fanambarana avy amin'ny fiatidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Afa-tsy ny morontsiraka atsinanana saika efa miverina tsikelikely ny oram-baratra ho an'ny faritra rehetra manerana ny nosy io no tombana ao anatin'ny telo andro ho avy hoy ny fobe famantarana ny toetry ny andro avy any andrefa namitatra mankany amin'ny afovoantany kosa izay oram-baratra izay ny takariva. Nahitana haitrano tany Brikaville androany manodidina tamin'ny efatra ora maraina teo firehetana amin'ny trano iray no nihitatra tamin'ny trano maro ambadiky ny toeram-pivarotana satra ary ny vaovao farany dia manodidina ny telopolo tafo no maikila nandritra izao famaizana izao. Misaona ny tontolon'ny fanatanjahantena Odomandromaly Iarivelo Ajaniaina Giano fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Vevi Prince mpilalao basket namorona nalao basket jump efa nitana andraikitra maro tao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena tao amin'ny ministera ny sahany izany tsy tao amin'ny basket ihany fa atao amin'ny baolina kitra sy ny rugby ihany koa. Nanomboka androany hatramin'ny alarobia hariva ny fotoana ahafahan'ireo ampino mijery farany Papa Benoît XVI ao amin'ny bazilika ny Masinda Pierre mananika hatrany amin'ny 5,800 isan'andro eo ny olona tombanana ho tonga raha ny vinavina ny manam-pahefana any an-toerana.